ho atolotra amin'ny fomba ofisialy ny 20 ny 20 ary ny 30 ny volana oktobra ho avy izao ny drafy mpampandrosoana ny Madagasikara na ny PEM eny amin'ny CCI Vato raha ny fampitam-baovao navoaka ny mpitondra teny ny filohan'ny Repoblika androany teny Avoloha. Manoloana ny resaka ny ely an-gazety sy tamin'ny tambazotra ny Tsirasera izay mahavoatonotona ny anarany ministra Fidiny Avravokatra dia nitondra fanazavana nanoloana ny mpanao gazety izy androany ary nilaza fa tsy misy idirany ary tsy fantany raha raha-fanondranana volamena tsokosoko anasoketana azy fa nenjehana tsy maro-pototra no nilazany izany. Avadika amin'ny mode prépayé avokoa ny kaonteran-jiro ampiasaina eny amin'ny biro-mpanjakana na ny kategoria administration hiatra manomboka ny 2 oktobra izao izany raraka ny fampitam-baovao teo anivy ny filan-kevitry ny ministra nivoaka omaly. Eo ampamaranana tanteraka ny famerenana ny seho ataon'ny sabotsy ho avy izao ireo mpifaninana ao anatin'ny télé-réalité F5 amin'izao fotoana izao mbola afaka maka ny tapakila ety amin'ny Viva Arena Ivandry ireo maniry hijery izany manasa-dalana izany. Ankafaliana trano no iaraka amintsika rehetra tao anatin'ny fampahalamba-baovao manatra ny arahabato klasika tokovavy amafisina ihany koa ny firarian-tsoa dia manasanao anaraka indray ny fampahalamba-baovao hatramin'ny farany. Ny vaovao ny fiainam-pirenena indray santarantsika ny fampahalamba-baovao ho atolotra amin'ny fomba ofisialy ny 20 sy 20 ary ny 30 volana oktobra ho avy izao ny drafa mpandrosoana ho an'ny Madagasikara na ny PEM eny amin'ny CCI Vato raha ny fampitam-baovao mitondra teny filohan'ny Repoblika androany teny Avoloha. Etsy ankila nitondra fanazavana mahakasika na voasokajy amin'ny Madagasikara ho isan'ireo firenena mandresy lahatra indrindra eto Afrika sy maneran-tany ny mpitondra teny filoham-pirenena namafisiny ihany koa fa efa misokatra ny fanadihadiana lalina mahakasika ny raharaha seho tao amin'ny distrika ny Kongo ary tsy maintsy voasazy ireo ny UPF raha ny fanazavany. Arahantsika takizao. Loha hevitra dimy mahakasika ny raharaham-pirenena no nitondrany ny mpitondra teny ny filohan'ny Repoblika fanazavana androany teny amin'ny ela-mpampanjakana Avoloha. Voaresaka tamin'izany ny fanolorana sy ny famelabearana amin'ny fomba ofisialy ny PEM na ny plan émergence de Madagascar, drafa mpandrosoana ny Madagasikara izay atao ny 20 sy 20 ary ny 30 ny volana oktobra ho avy izao eny amin'ny CCI Vato. Ivondrona ireo sehatra miankina sy tsy miankina amin'ny fanjakana, ireo mpamatsy vola sy ny mpiara-mombona antoka rehetra na eto an-toerana na any ivelany. Hitan'ny sanany asa efa vita sy ireo asa mbola atao hitadiavana ihany koa fiara-miasa maharitra raha fanazavana. Izany dia mifototra amin'ny fanantanterahana ireo velorano 13 izay nifanaovana filohan'ny Repoblika Madagasikara ho an'ny vahoaka malagasy. Mbola isy moa ny famelabelarana ny programma ny PEM amin'ireo andro anankitelo ireo ao aoriana kely ao. Fa ny tiako atsitika amintsika an'io dia ny ovoasa anatrika an'io avokoa ny sehatra rehetra tsy miankina na ny miankina amin'ny fanjakana ary anisany andray anjara mafitrika ihany koa ny mpamatsy vola izay efa miara-miasa amintsika ary ihany koa ireo mpiara-mombona antoka hafa lehibe rahatany izay anatrika ireo fotoana lehibe anankitelo ireo. Fa ny tsara ho fantatra dia ho tanterahana mandritra n'io fotoana io ihany koa ny fiona-dehibe ny diaspora na le hoe forum de la diaspora ka hoentintsika malagasy rehetra ho atsika rehetra any milipatra eny Andilam-bato miantso atsika zany andray anjara amin'io ary hitondra ny anjara briky sy ny sosikevitra nananareo ho fampandrosoana ny Madagasikara. Nitondran'ny mpitondra teny ny filoham-pirenena fanazavana ihany koa ny mahakasika ny raharaha i Kongo nambarany fa efa misokatra ny fanadihadiana lalina mahakasika ny raharaha ary tsy maintsy aran'ny sazy ireo izay ny OPF satria tany-tandalàna i Madagasikara arahan'ny lalàna ny famonoan'olona sy ny fitsaram-bahoaka. Tany-tandalàna Madagasikara ary ny famonoana sy ny fifamonoana toy ireny dia sady raharahany lalàna velona eto amintsika no tsy mifanaraka amin'ny fanambarana iraisam-pirenena momba ny zon'olombelona izay nekena sy ny soniavana izao firenena malagasy izao. Ka eto indrindra no anafisiko ny antso ho an'ny ray na ho an'ny mpiray-tandrazana rehetra mba andala ny tany-tandalàna sy hanaja ny rafim-panjakana isika rehetra ary indrindraindrindra hitsinjo ny mahazava-dehibe ny ain'olombelona.
mety nisy ny tsy fahatombamana tamin'ny rafi-pitantanana sasany izay niteraka ny tsy fahatokisana kanefa dia efa manao ny ezaka rehetra ny fitondram-panjakana anatsarana ny fomba fiasa antsoavo natao amintsika mpiray-tandrazana mba tsy irona amin'ny fanaovana fitsaram-bahoaka amporosena ihany koa isika tompona andraikitra isatsokanjiny mba anantanteraka ny asantsika ampahamendrehana sy ny ao anatin'ny fanajana ny lalàna ny rariny sy ny intsiny ary tsy hovirebireby ny olona vitsivitsy izay mety tsy mitovy hevitra amintsika raha ny mikasika ny raha tanikonginy dia efa nanome toromarika entitra ny filoham-pirenena dia nanaovana fanadihadiana lalina mba matarana ny zava-misy marina ary efa nambarany moa fa tsy maintsy hosaziana araka ny lalàna ireo izay miopefy etsy ankilany manara-maso akaiky ny vatsim-pianarana ny eo anivon'ny fandidinan'ny repoblika raha ny nambarany mpitondra teny ao anatin'ny fanavozana tanteraka ny sehatry ny fampianarana ambony ny fanjakana amin'izao fotoana izao ivoaka ihany koa ny tetiandro fandoavana ny vatsim-pianaran'ny mpianatra eo amin'ny 3,72% eo na telo faingo roa ampy fitopolo isanjato eo ny ankizy izay latsaka tao anatin'ny lisitra aradrarana anefa io fitarainany ankizy io satria vola ilain'zareo amin'ny fianarany no angatahany raha nitatitra voaray dia ivoaka rampy ny calendrier de paiement any bourse maneran'ny Madagasikara ary amin'ny tapaky ny volana septambra eo no fotoana omeny tompona andraikitra andohavana ny vatsim-pianarana ho an'ireto ankizy rety anisan'ireo nisongadina ihany koa ny nahavosikajany Madagasikara ho isan'ireo firenena fahafolo mandresy lahatra indrindra maneranany Afrika ary faefatra amby sivifolo maneran-tany araka ny fanadihadiana nataon'ny kabinetra Britannique Soft Power Index kabinetra izay mahaleo tena tanteraka faiza mitarika fanomezana lanjan'ny firenena ny fankatoavana ireo vinam-pampandrosoana ny firenena no anisan'ireo teboka nahavoafidy an'i Madagasikara voalohany teo amin'ny tantaran'ny firenena izany raha ny fanazavana mahakasika ny fandaharam-potoanan'ny filo Andry Rajoelina itokana ny lalam-pirenena fadimy mampitohy ny Ambilbesy Voemary izy ny farany herinandro izao. Fa nisy vaovao songadina ihany koa amin'ny androany dia nisy ny resaka ny ely an-gazety sy tamin'ny tambazotra serasera izay mahavoatonina ny anaran'ny minisitra fidiny avy raha vokatra dia nitondra fanazavana manoloana ny mpanao gazety izy androany lasa fa tsy misy idirany ary tsy fantandra raha fanondrana volamena tsokosoko anasoketana azy fanenjehana tsy mari-pototra no nilazany reny. Nambara minisitra androany fa misy ny rafitra samihafa misana ny fanadihadiana sy fampitorana ny raharaha tahaka ireny ka nilaza izy fa vonony nitondra fanazavana amin'izany. Arahantsika izay fanazavana nentiny izay. Efa maro sesilany ny fanasoketana, fanosorapotaka, fanenjehana ataon'ny tenako. Ary amin'ny maolo-panjakana dia ny faniriana tsy hamaly ireny fanenjehana tsy mari-pototra ireny. Fa amin'izao fotoan'izao kosa dia hita hoe efa mihoatra, efa tafahoatra satria manohitohina ny filaminan'ny sain'ny vahoaka, mahatonga fanakorontanana amin'ny sain'ny vahoaka, manohitohina ny fitondram-panjakana, ilay fanenjehana tsy mari-pototra ka dia nisafidy aho hitondra izay fanazavana sy faneho-kevitra izay. Ny hevitro dia tsotra ihany. Rariny raha toa ka manady ady sy mamotipototra aloha ny olona anankiray na izy na mpanao gazety izy na olon-tsotra na manoratra amin'ny gazety izy na mitambazotra serasera ny vaovao izay tiana hamparitaka satria tany tandalany Madagasikara ary fatatsika ny fetra ny fahafahany tsirairay amin'ny faneho-kevitra. Koa eo anoloan'ireny fanosorapotaka sy fanenjehana ireny dia anterika ihany hoe tsy marina velively ireny vaovao ireny. Ary tao anatin'ny tambazotra serasera dia misy misandoka milaza fa zany nanao fanambarana ilay antsointsika hoe compte fake. Ireny dia misy ny lalàna amin'ny feny cybercriminalité eto Madagasikara ary amin'ny maha-olom-pirenena indray, amin'ny maha-olon-tsotra indray manohitohina ny zo fototra mahakasika ahy izany dia azoko atao tsara ny mitondra ny fanenjehana ireny olona misandoka maneho ny hevitra amin'ny anarako ireny eny amin'ny rafitra izay mahefa mahakasika izany. Efa mipetraka eto Madagasikara ny rafitra rehetra mahakasika ny raharaha fanadihadiana sy fampitorana. Koa aoka ireny rafitra ireny no anadiady sy hamoaka ny marina sy anatanteraka izany. Ary raha ilaina no hoe misy ny fitoriana na fitarainana mahakasika izany ka ataoko hoe mety anontany na iantso izy ireo dia vonona ny tena mpitondra fanazavana amin'izany. Ny azoko ambara fotsiny dia hoe
zay raha volamena rehetra ny fanesisesy teo nentina nanonana ny anarako dia tsy misy idirako fa ny zavatra tsikahatra dia zao ny famoahana vaovao tsy maripoitra tahaka ireny eo ny famotehana ny olona anankiray izay tiana hosombana ny fiainany sy ny ankohonany sy izy manontolo fa taratra ihany koa ao anatin'ny fandotona sy fanenjehana ny fitondram-panjakana izy volena mihitsy ao anatin'ny sain'ny vahoaka zany zay toetsaina te ankahala ny fitondram-panjakana zay kanefa anteriko hoe ity fitondram-panjakana ity no isan'ny nametraka indrindra ny atao hoe lara-pahamehana amin'ny fiarovana ny harem-pirenena hatramin'izay ka hatramin'izao ary fantatra hoe mbola ilifosany zany atonga amin'ny malagasy rehetra isitraka ny harena ny anona raha mbola mena Madagasikara dia ilay nahafahana napiditra ny ray taonina sy telokilao tao amin'ny banky foiben'ny Madagasikara fony anontana an'izany andraikitra zany ary mipetraka ho tantara zany. Izay ny mahakasika ny indra raha iny fa ho ampitaina amintsika atao anatin'ny fampalalam-baovao hatrany izay mety ho fivoarany. Tsy mitombina ny filazana fa olona akaiky ny fitondrana ny filohan'ny fitsarana avy momba ny lampandrenana raha nambarany androany nanoloana ny mpanao gazety. Nanambara ihany koa izy fa tsy mbola lara-pamena amin'izao fotoan'izao ny anovana ho androm-panjakana ny CENI natao izao fanambaran'izao famalina lehibe ny mpanara-maso ny fifidianana ao amin'ny vondrona Europeana. Rots Christelle eo amin'ny sariny Yves Chanel. Ny filakevitra ambonin'ny mpitsara na CSM no nanendra ny Florent Ragotoarso ho mpikambana eo anivon'ny fitsarana avy momba lalam-panorenana. Ny mpikambana valo hafa kosa no nandany azy ho filohan'io androm-panjakana io. Tsy manao politika ny mpitsara hoy ny filohan'ny HCC androany. Tsy mitombina arak'izany hoy izy ny filazan'ny lehiben'ny mpanara-maso fifidianana ao amin'ny vondrona Europeana fa irona amin'ny filoham-pirenena ankehitriny ny valim-pifidianana filoham-pirenena ho avy eo. Izy raha teo mbola tsy nilaza ny irotsaka na tsy. Zavatra mbola vinavina, mbola tsy fantatra mbola anakibony omby ny filatsahany filoha ankehitriny amin'ny taona ho avy nefa defa anakianana sahady ny filohan'ny androm-panjakana dia mba mampalahelo ana ihany dia zavatra zay ka ahitsy ihany tsy ny présidente des amis mihitsy niantso anavy any antoliary toravy tena Florent Ragotoarso fa ataoko ministre fa ny président les as niantso hoe tombava anao aty atao ministre ka disy ny filazana izay ve no filazana hoe satria anao ministre tamin'ny tete des amis zany dia akaiky ny fitondrana akaiky ny président individuel non tsy marina zany. Nisy ihany koa ny sosikevitra nataon'ny mpanara-maso fifidianana ao amin'ny vondrona Europeana mahakasika ny anovana ho androm-panjakana ny CENI. Mety ho sosikevitra tsara io hoy ny filohan'ny HCC raha anamafy ny fahaleovan-tenan'ny CENI saingy tsy mbola fotoana zany zao ho hiatrana izy. Dia voalazany eo amin'ny andininy fahadimy hoe ity rafitra ity structure zaro ity rafitra lalam-panorenana ity rafitra ity ho izy andininy fahadimy no mikarakara ny fifidianana. Ka raha io rafitra ao amin'ny andininy fahadimy CENI ity no asandratra ho androm-panjakana dikan'izany dia ho kitihina zany ny lalam-panorenana. Ary fantatsika tsara fa ao amin'ny article andininy fa raika amby enimpolo amby zato sy roa amby amby zato zany amin'ny lalam-panorenana dia milaza fa raha vao mikitika lalam-panorenana anao dia tsy maintsy manao référendum zany itsika na fitsapahan-keviny bahoaka. Zany ve zavatra mahamaika amin'izao fotoan'izao tsy dia zany loatra ka zavatra mahamaika mety azo atao zany na anarina fa fifidianana efa akaiky angamba tsy ho tratra zany zavatra. Vonina amin'ny fifampidinina sy fifanankalozan-kevitra foana ny HCC mba hanatsarana ny tontolo fifidianana saingy manameloka ny fisian'ny fanakorontanana manoloana ny tsy fahatokisana sy ny aiay amin'ny fahamarina ampiasan'ny androm-panjakana misana fifidianana kosa izy ireo raha ny fanazavana hatrany. Eo mavao toe-karena maro toerana ny vidin'ny entana ilaina amin'ny andavanandro ny antsena amin'izao fotoana izao ho ministra ny fampiroboroboana ny indostria ny varotra sy ny fanjifana androany raha ny eo tamin'ny mpanao gazety teny Amboda saika efa nahitana fidinina avokoa ireo entana ilaina amin'ny andavanandro nafarany eo amin'ny tsena iraisam-pirenena ka efa tokony hanaraka izany ihany koa ny eto an-toerana tsy maintsy manara-maso ny fampiarana ny vidin'ny entana aradrariny ihany koa ny ministera raha ny fanazavana hatrany. Ny andindiny izay hoentin'ny nateraka tomavy amin'ny sariny Njara Randrenso. Ny vary, ny menaka, ny lafarina ary ny siramamy dia efa maro toerana ny vidiny amin'izao fotoan'izao raha ny fanazavany ny ministra ny fampiroboroboana ny indostria, ny varotra sy ny fanjifana androany.
ho any menaka mandry eo amin'ny tsena iraisam-pirenena efa tafidina hatrany amin'ny $10 ny tonne metrika ankehitriny raha toa ka $770 izany tamin'ny volana martsa raha ny fanazavana hatrany. Lafarinina dia nidina ho $900 ny tonne raha toa ka $700 izany teo aloha eo amin'ny tsena iraisam-pirenena. Ny vary sy ny siramamy anisan'ny mampamaritoerana ny vidiny amin'izao fotoan'izao ny famokarana azy eto an-toerana raha ny fanazavana ka mifandanja amin'ireo vokatra hafarana. Maritoerana na ny vidin'ny vary na ny vidin'ny menaka, ny vidin'ny lafarinina amin'izao fotoan'izao. Azoko lazaina ary maritoerana moa dika fa raha jereko tamin'ny vidin'ny talohan'ny colonne géniste eto amintsika ireny tamin'ny taona lasa raha jerena amin'izao fotoan'izao dia azoko lazaina fa miverina tsikelikely makatoerana ny vidiny ary mahazo matokotsika fa dia ho arahana isan'andro atao ny fanaraha-maso atao ny fandanjalanjana andreny vidin'ny entandreny mba ho maritoerana ary mba ho aradrariny ary ezahantsika mba anaraka tokoa ny fidinan'ny vidin'ny ny entana maneran-tany ny vidin'ny ny entana tsika zay hafarana ary araky ny teniko tany amboalohany teo dia tsy maintsy ataotsika zay arovana andreo tatsa mpamokatra eto amintsika. Mahakasika ny vary manokana efa tonga avokoa ireo vary 20 sambona farana izay nampanantenainy ny filoham-pirenena hoy minisitra. Vary natao ihany koa hitsinjovana ny vanim-potoana ny fahavaratra manaraka. Sady miakatra moa zany ny vary avy antsaha no mba tonga ihany koa ny vary zay nafaratsika zay taraiky tany. Sambo 20 nampanantenainy ny filoham-pirenena dia efa tonga avokoa. Izy ireo mifarany teo zao ndraisin'ny renareo iny ndraisin'ny SPM farany teo dia ny sambo fa 20 nitondra ny varitsika everiko fa zava-dehibe ny fanomanana sady tsy maintsy mitsinjo alavidavitra koa tsika ny fanomanana ny tahiry hiatrehana ny fahavaratra ho avy ka izay ihany koa ny antony tsy maintsy tsy hoe tsy maintsy manafatra ihany tsika mba ahafahana mitsinjo an'izany rehetrarehetra izany. Nambaran'ny minisitra ihany koa fa efa maritoerana ny vidin'ny entina fandrehitra ankehitriny raha toa ka nahitana fiakarana izany teo aloha. Tsy tokony hiova amin'ny vidiny ankehitriny noho izany ny vidin'ny entina fandrehitra hatramin'ny fiafarany taona raha ny fanazavana hatrany. Ny sitraka fampiofanana entimana tsara ny fahaiza-mitantana ny volam-panjakana eny anivon'ny commune ireo commune misy 320 ao amin'ny fatra Itasy. Tanjon'ity atrikasa ity araka izany ny ananan'ireo teknisianina miasa eny amin'ireo commune fifehezana ny fitantanam-bolam-panjakana ho amin'ny fampandrosoana maharitra naritra roa androany. Nanomboka omaly ary ny fana tamin'ity anio ity izay fampiofanana izay no tanterahana tany Ampefy. Teknisianina avy amin'ny INDDL na ny Institut National de la Décentralisation et du Développement Durable no nizara ny traikefa tamin'ireo solitena roa isaky ny commune nandritra izany. Nitondra tanjosoroka kosa ny lolo Madagasikara Landy Molatina Randriamanantena mpiany fatra Itasy. Fanazavana fanampiana. Tanala ny fidinana fotony tamin'ny fifanahiraserana tamin'izy ireo no natsapana hoe tokony hisy ny fanaovana atrikasa tahaka izao mba namafisana ny traikefan'izy ireo satria tokoa ny fanamafisana traikefa dia isany manamafy ny manatsara ny fitondrana tsara tantana ahafahantsika matratra ny tanjona hoe fampandrosoana maharitra. Fahavadika amin'ny mode prépé avokoa ireo compteran-jiro ampiasaina eny amin'ny birao-mpanjakana na ny kategoria administration araky ny fampitambavao teo anivon'ny filan-kevitry ny minisitra izay nivoaka omaly. Irisoana ihany koa ny fampiarana didim-panjakana izay mandrindra ny fandoavana amin'ny alalan'ny karatra hipoketra ny fanampiana arabola omen'ireo mpianatra. Ny fitin'izay filan-kevitry ny minisitra izay no andeha raha antsika atao anatin'ity fanadidina ity irahantsika amin'ny namana Andoniana Martina. Raisy ny fanjakana tanana ny fandaniana momba ny fananganana ny lapan'ny fitsarana any Manoro, Ambato Finandrana, Beroro ary ny fonja ao Antsiranana. Isan'ny vohitra tao anatin'ny fampitanam-bava ny tatitry ny filan-kevitry ny minisitra omaly Alarobia 7 Aogositra.
nankataovana ihany koa ny andraisana ny volavolan-dalàna manova sy mameno ny andiny sasantsasany ny lalàna laharana fa 4 tsipika aotraotra valo nankataovana ny 2 aogositra 4 momba ny code de change sy ireo tetikasa ny gouvernemanta malagasy ovatsy ny findramam-bola amin'ny gouvernemanta indiana amin'ny alalan'ny Exim Bank vola zato tapitrisa $, no efa nankataovana tamin'ny 20 jolay lasa teo. Ho an'ny avy eo anivy ny ministera ny atitany sy ny fitsinjaram-pahefanana irosona ny fanatanterana ny dingana faharoa amin'ilay tetikasa PDCID phase 2 amin'ny alalan'ny Fonds local de développement izay vatsy ny Allemagne. Tafiditra anatin'ity tetikasa ity raha io tatitry ny filan-kevitry ny ministra io ny asa fanavaozana ireo foto-drafitrasa eny amin'ny commune toy ny lalana. Ankoatr'izay, isitraka tetikasa momba ny fanajariana ny lalana sy foto-drafitrasa anatin'ny drafitry ny PAM na ny programme alimentaire mondial ny distrika ny Vohipendo sy Ikongo. Tafiditra anatin'izany ny fanarenana ny tetezana Omanandry. Tanjon'ity tetikasa nahazo fankataovana tanatin'ny filan-kevitry ny ministra ity ny isokafan'ireo faritra lehibe mpamokatra ho fampandrosoana ny ara-toekarena ireo distrika roa ireo. Eo amin'ny lafiny famatsiana herinaratra kosa indray dia nahazo fankataovana ihany koa ny fivadiana amin'ny mode prépayé ho an'ireo kanteran-jiro ampiasaina eny amin'ny biro-panjakana anatin'ny kategoria administration. Ny fiandohan'ny volana oktobra izao no hiatra izany fiovana izany izay iantohana ny fitantanana tsara kokoa ny jiro. Eo anivy ny fitantanan-dra-panjakana raha ny fanazavana. Isanankatoavy ny filan-kevitry ny ministra ihany koa ny irosona amin'ny fampiarana ny didim-panjakana laharana 2024 tsipika 350 tamin'ny 20 aprily 2024 izay mandrindra ny fandoavana amin'ny alalan'ny karatra hipoketra ny fanampiana arabola ho an'ireo mpianatra. Ny karatra hipoketra izay natao andoavana sy hitehirizana ireo fanampiana arabola omenan'ny mpianatra no sady ampiasaina ihany koa ho karatra maha-mpianatra ka ahitana ny mombamomba ny mpianatra iray ary azo atao tsara ihany koa ny manaraka ny dingana rehetra vitan'ny mpianatra sy ahafahany misitraka ireo tolotra eo anivon'ny anjerimanontolo. Izao kosa risika dia anaraka ny publi reportage. Dimy alina sy ray hetsy isa-taona ny vokatra trondro eto Madagasikara. Ny 17 isan-jato amin'izany dia avy amin'ny jono madinika na nentim-paharazana avokoa. Ny 4.7 isan-jato ny arikarena faobe dia avy amin'ny jono ary mampiditra hatrany amin'ny 900 lavitrisa ariary isa-taona ny fanondranana trondro eto amintsika raha ny fanazavana. Mbola azo lazaina ambany dia ambany izay tahan'ny fanjifana trondro izay raha ho antsika eto Madagasikara. Ny ministera ny jono sy toe-karena manga zany dia karakara zany karazana foara ny trondro mba ho fanetanana atsika zany mba hisakafo trondro mba hihinana trondro indrindra tsika eto Antananarivo satria raha jerena ny statistika tsotsotra zany amin'ny fanjifana trondro eto Antananarivo dia ambany tokoa. Ho an'i Madagasikara zao dia latsaka kely ny 5 kilao isan'olona isa-taona eo zany ny trondro izay sakafoanitsika. Dia nefany ho an'i Antananarivo dia mbola latsaka izay any amin'ny 2.7 kilao isan'olona isa-taona eo ka anisan'ny andraikitra sy adidy lehibe ho an'ny ministera zany ny mampiakatra n'izany tany fanjifana trondro zany ary tsy adinontsika fa anisan'ny tanjona anatin'ny velirano fahasivy ny fampanjariana ara-tsakafo ka ho antsika eto Antananarivo zany dia entanina itsika zany mba ho tonga amin'io karazana foaran'ny trondro izay atao io ny 12, 14, 17 septambra ho avy zao izy io dia andihan'ny faharoa ary mitondra ny loahevitra hoe azandrano tsara kalitao ho an'ny mpanjifa tsy akanavaka izany hoe misokatra ho an'ny rehetrarehetra izy dia ary tsy ho antsika rehetrarehetra ary nezahana manaraka ny kalitao anatin'ny fahadiovana tanteraka sy ny fanarahana ny fenitra rehetrarehetra ao anatin'izany. Ho avy eo daholo ireo karazana mpandraharaha izay afaka angalana torohevitra, afaka angalana toromarika zany itsika ho an'izay tsika izay liana amin'ny fiompiana trondro ohatra dia afaka tonga tsika miaraka midinidinika amin'ireo mpandraharaha ireo ary isy koa fifampizarana zany ataon'ny ministera ihany koa fampalalana zany atao hoe fiompiana trondro, fampalalana zany atao hoe toe-karena manga
izany a no anisan'ny zavatra lehibe ao anatin'io andihan'ny faharoa io trano efa misy azato no aranty mandritra io etsika ny 5 hatramin'ny 17 septambra ho avy izao io ary mpitsidika maherin'ray alina no andrasana raha ny fanazavana trany. Fatafapetraka amin'ny toerana hiandrasana ny fitsanganany tena maty ny évêque Antsirabe Monseigneur Philippe Ranaivomanana Androany lamesa lehibe ny natao nanamarian'izany izay notrondro évêque avy amin'ny diocèse manerana nosy ny pretra sy ny religieuse maro ary ny mpikambana ao amin'ny gouvernement izay notariany premier ministre Atsai Christian nisongadana nandritra ny toroteny ny teny faneva no raisiny Monseigneur amin'ny maha évêque azy dia ny hoe fantatrao fa tiako ianao. Ny andindin'izay hoetiny Jameson Randrianarmanana Viva Antsirabe. Natao androany teto amin'ny cathédrale Notre-Dame de la Salette ny sorona masina lehibe fisaorana n'Andriamanitra sy fanaovam-beloma farany amin'ny Monseigneur Philippe Ranaivomanana évêque ny diocèse n'Antsirabe. Nandritra ny toroteny dia novaoboasana teto ny teny faneva noraisin'ny Monseigneur amin'ny maha évêque azy dia ny hoe fantatrao fa tiako ianao. Hita taratra nandritra ny fankalazana ny JMJ Madadis izany satria natao anatin'ny tsy fahasalamana azy izy dia niezaka nanatotosatra amin'ny farany ny feonamben'ny tanora. Misangana ihany Monseigneur Philippe Ranaivomanana fansangana marary matsangana setra kanefa tamin'izay fijaliana fahaseporan'izay nentiny nanompo ny tompo afaka aminazy izy amin'ny ankehitriny hoe tompo fantatrao fa tiako ianao na dia tsy nositranao tondrafojany mbavy ny toeranao dia tsy mitombo eo am-pandrina fansangana ihany na dia sepotra satria tiako ianao ary topoko anatin'ny fijaliako topoko anatin'ny fahafatesako dia zay tateraky Monseigneur Philippe Ranaivomanana tao anatin'ny fijaliana na le teny fanevany fodiny hoe fantatrao fa tiako ianao. Hipoka tanteraka ny katedraly ary hatrany velany mihitsy aza. Tazana teto avokoa ny évêque maro avy amin'ny diocèse manerana nosy, ny pretra eto amin'ny diocèse n'Antsirabe, ny religieuse sy ny kristianina katolika ary indrindra ny mpikambana maro ao amin'ny gouvernemanta. Nitondra ny teny fampiononana avy amin'ny filoham-pirenena ho an'ny fianakaviana sy ny mpino kristianina teto moa ny prime ministre satria nanana didy teo amin'ny fiangonana sy ny fanjakana i Monseigneur. Taorian'ny sorona masina dia napetraka ato amin'ny katedraly ihany no fimangatsika Monseigneur Philippe Ranaivomanana izay évêque faefatra milevina ato amin'ny katedraly Notre-Dame de la Salette Antsirabe. Mikasika ny fahafatesan'ilay mpiasa sivily teo anivon'ny akademia miaramila izay voalaza fanovonoana mpianatra amin'ny manam-boninahitra dia nanambara androany ny commande-ny akademia miaramila fa efa matetika no tratrana angalatra io lehilahy io. Tsy izy ihany fa misy miaramila telo ihany koa namandreo miaramila io izay efa nosamborina ny roa ary ny iray kosa mbola karoana hatramin'izao fotoana izao. Efa eo ampelantanan'ny zandarmeriam-pirenena moa ny raraka ho andrasana izay mety ho tohiny. Setra Randriana sy Jameson Randrianarmanana. Nanoloana ny zavanitranga na hafatesana mpiasa sivily na tonga resabe tao amin'ny akademia miaramila Omaly dia nitondra fanazavana androany ny komandin'ny sekoly. Nambara ny fahefaniasa tany amin'ny cercle Messi ity tovolahy ity no nafindra teto amin'ny akademia miaramila no izy efa tratrana angalatra tany amin'ny toeram-piasany teo aloha. Taty aoriana mbola nanohy ny asa ratsiny izy araka ny fitantarany komandin'ny sekoly. Zavatra nisy tamin'io andro io zany avy niaraka tamin'ny ray mpiay ny andiany zay vao nivoaka fa 3 dia alina ny andro niaraka nanasy ny fanasa tagny zany zareo dia alina ny andro
de fahadiva maraina de nisy andehana mpianatra nyverina tia am'can de rehefa tonga taty am'can efa ny fahaenina ny talata fahaenina ny volana teo a de gaga raha tonga taty amin'ny bâtiment zay misy azy fa varavarana efa misokatra ny eo amin'ny chambre ny armoire efa vaky ny entana miparitaka zany rehetrarehetra zany nanaitra an'zareo na tonga zareo nijery manodidina nanontany de nisy nahita ihany hoe ianina no nandalo teo miaramila ohatran'izao rehefa narana zany satria naririn'zareo daholo na ny diplôma na ny taratasy zay tsy lainy amin'ny zavatra nangalariny de hita le miaramila vitsivitsy de reo miaramila reo zany no nilaza fa ty ranamana ty na ipety ny fiantsona azy ato izy no naka sy nitarika am'zany halatra izany ary eo no eo moa zany efa adiva maraina no tonga de nitaritin'ireo miaramila reo ihany zay mpiaraka niaraka aminy tamin'io halatra io nakagny an-trano de tao no nahitana an'ireo entana maro be reo na ny ordinateur na ny zavatra maro samihafa voaroiroa miaraka amin'ity tovolahy ity moa ny miaramila zazavao telo lahy saingy ny iray amin'ireo kosa mbola karohina hatramin'izao fotoana izao raha notazomina vonjomaiky eto amin'ny sekoly ny anankiroa ny arahory tamin'ny fianakaviany maty moa ny fikambana ambeny tafika teto Antsirabe androany ary nandray an-tanana ny fikarakarana andrazana nampatsahiviny komanda ny akademia miaramila fa efa eo ampelatanan'ny zandarmaria raharaha ka andrasana ny mety totoiny pejy ny fampianarana no etsika noizana ny fampalalambavao mihamaro elina amin'ny fianarana mamaky teny sy manoratra eto Madagasikara maro ezaka tao amin'ny ministera ny fanabeazam-pirenena amin'ny fampidinana ny tanjo fahaizana mamaky teny sy manoratra eto amintsika hatramin'ny taona 2024 araka izany dia nisy ny etsika nentina nanamariana izany felana rakotarsolo Faritra Tsinanana, eto an-tampon-tanàna Tomasina no safidiana ankalazana ny andro iraisam-pirenena ao amin'ny fampianarana mamaky teny sy manoratra ary mikajy na célébration de la journée mondiale de l'alphabétisation izay fanovana ny setra fampianarana mamaky teny sy manoratra ary mikajy. Ity no fotoana iray andininy indray ny mahazava-dehibe ny setra amin'ny fianarana mamaky teny sy manoratra no safidian'ny ministera amin'ny fanabeazam-pirenena. Raha sivy isan-jatony ireo zaza tsy miditra an-tsekoly sy mialan-daharana ary anisany ady amin'ny tsy fahaizana mamaky teny sy manoratra amin'ny fampidirana zaza an-tsekoly izay anisan'ny asa goavana ho an'ny ministera raha nisy fivoarana ny teo amin'ny lafin'ny fanabeazana teto Madagasikara na dia teo azy ireo olana nosedranana nandritry ny taona araka ny tanjony dia ny fampianana ny tany ireo tsy mahay mamaky teny sy manoratra eto Madagasikara. Ny antony sy fidinan'ireo hevitra dia araka mivolazako teo nisy fivoarana be ny eo amin'ny raisam-pirenena teo amin'ny lafin'ny fanabeazana na tato anatin'ny fotoana visivisy zay teo ny Covid-19 zay nisy nampisy fiemorana be indrindra ho an'ny fanovozam-pahaizan'ny teny zaza malagasy ny zaza eran-tany misy efa sy zaza malagasy faharoan'izay ny zavatra tsapa efa 4 taona efa 20 taona lasa zay tsika nametraka an'le hoe fanabeazana ho an'ny rehetra kanefa hatramin'izao dia mbola lavitra ny tanjona sika tena lavitra ny tanjona misy dia zay ny mahatonga ny raisam-pirenena nametraka hoe tokony anisy fanovana vaovao zay ny mahatonga le resaka hoe transformation de l'éducation dia anatin'izay transformation de l'éducation zay ny misy ny transformation an'le tisehatry ny iasan'ny fampianarana mamaky teny sy manoratra satria tsy maintsy manaraka ny toetrandro zany manaraka an'izay fivoaran'ny toetrandro zay eo ny fivoaran'ny teknôlôzia. Nandritra nyity fankalazana ity no nanomezana certificat ireo mpisehatra mamaky teny sy manoratra eto Tomasina ary tonga nanatitra izany ireo solotenan'ny sampandrara samihafa mpiara-miombina antoka teknika sarabola ireo sampandraram-panjakana sy ireo manam-pahefana eto an-toerana ary fikamban'ny iraisam-pirenena sy fiarahamonim-pirenena. Mankalaza ny 2020 amin'izao taona nijoroany amin'ity taona ity ny EPP Mahitsy anisan'ny traneny indrindra ao anatin'ny distrika Nambohidratrimo mbola tsy ampanefa foto-drafitrasa manoloan'ny fitombon'ny isan'ny mpianatra izay mianatra ao amin'ny sekoly io ao anatin'izao fankalazana izao dia isan'ny mason'ny komity mpanomana ny fanatsarana ny sehatra ny fanabeazana miangavana amin'ny fanatsarana ny momba an'ireo mpanabe ny andininy izay hoetiny miary volatsifira.
isan'ireo sekolim-panjakana tranainy indrindra atao anatin'ny distrika Nambohitra Atrimo ny EPP Mahitsy izay niorina tamin'ny taona 780 ankehitriny manodidina ny 400 ireo mpianatra. Manoloana izany tsy ampy ny foto-drafitrasa efa nisy ohatra ny fananganana kantine scolaire saingy ny ato ny asany noho ny antony samihafa. Anatin'ny fanokafana ny fankalazana ny 520 taona ny EPP Mahitsy amin'izao fotoana izao dia viana anapetraky ny komity mpanomana ny fanatsarana ny sehatry ny fanabeazana miainga avy amin'ny fanatsarana ny rehetra mahakasika ireo mpampianatra mpanabe. Isan'ny anjo lehibe iray hijoron'ny maha-olona ny sekoly indrindra amin'ny sekoly ambaratonga voalohany fototra hitazana ampianarana izao zanakitsika izao kararany sitsiny raha omentsika voninahitra ny fankalazana izany ka 2020 taona izany ary eto ako dia manao fisorana anareo mpanabe manony anareo tsy ho zavatra amin'ny fikolokoloana ny taranakitsika. Misy ihany koa ireo foto-drafitrasa vaovao natsangana amin'izao 520 taona ny EPP Mahitsy izao, isan'izany ny famatsiana rano fisotro madio, ny toeram-pidiovana, ny toeram-pamakiam-boky sy ny maro hafa. Lafim-baovao hafa tanteraka mahakasika ilay télé-réalité F5 izay tanterahan'ny télévision Viva. Eo ampamarana tanteraka ny famerenana ny seho izay ho tanterahana ny sabotsy ho avy izao. Ireo mpifaninana miisa 12 mravavy mbola afaka makatapakely ety amin'ny Viva Arena Ivandry ireo izay maniry tejery ny manasadalana. Rose Christelle sy Yves Chanel. Mpifaninana 12 anatin'ny F5 amin'ity manasadalana ity. Manomboka eto mantsy dia hojerena fahaizan'izy ireo mampiara-peo sy fihetsika ary izany ihany koa no hitsarana azy ireo amin'ny sabotsy ho avy izao. Samy anao hira mitokana ihany anefa izy ireo mandritry ho fampisehoana amin'ny asabotsy io. Dia tena avoavo ny zavatra andrasana amin'ny ankizy anisan'izany ilay hoe fifehezana an'ilay fisehonan-tsehatra miaraka amin'ny public izany hoe ilay animation mihitsy izany io. Izay anankiray dia mbola eo ihany koa ilay fanamafisana n'ilay resaka harmonia ao anatina groupe fa cette fois-ci izy tena miaraka amin'ilay hoe animation fifehezana an'ilay sehatra miaraka amin'ny hoe animation miaraka amin'ny public. Dia eo koa ny hiran-jareo tsirairay eo ny hirairahany be maro toy ny mahazatra fa izany rehetra izany zao efa lasa matanjatanjaka kokoa mihitsy ny seho aloha dia mino fa masamasaka tsara ary avoavo lenta kokoa hatrany izay ny azoko ambara. Ankoatra ny fianakaviana dia azony olon-tsotra atao ihany ny mijery mivantana amin'ny fampisehoany ety amin'ny Viva Arena Ivandry. Afaka tonga ao amin'ny afaka manontany ao amin'ny arena tsika raha mbola misy tapakila satria metsika anona moa ny ankizy hoe indray ny havan'ny ankizy zany no anisany hoe mba mena toerana voalohany dia eo koa ny mpiara-miasa rehetra fa misy toerana ho an'ny publika ihany afaka andanantsika izay ho an'izay tena maniry afaka mandalo mijery raha ohatra mbola misy ny toerana. Efatra ny ihintsana ny sabotsy ho avy izao, 8 arak'izany no hiatrika famaranana ny 17 volana septambra. Tsy ahivina fa musique tropicale et tube de l'été no lohahevitra amin'ny manasadalana. Ny pejy ny fanatanjahantena no ndeha anoizatsika ny fampalalam-baovao noraisin'ny ministera an-tanana tamin'ny alalan'ny ministra ny tanora sy ny fanatanjahantena Tinka Roberto ny fampidindra atleta avy amin'ny klubany Kato avy amin'ny Beza izay niatrika ny fiadinan'ny tompon-daka Madagasikara Sokajandra teto Antananarivo ny farany volana aogositra teo. Dila ny fotoana izay efa tokony hiverenandreo atleta ireto amin'ny Beza noho ny faniliana andraikitra nataondreo mpitantana isan'ambaratonga ny tokony miazy ireo. Fomba fiasa vaovao entitra isoroana ny fifaniliana andraikitra tahaka izao hoy ny ministra raha ny fanazavana izay arahantsika tahaka izao. Voalohany tsy hoe fialana andraikitra fa mazava hoe activité souveraine ny fédération zany zavatra zany tsisy idirana ministère mihitsy ary à titre personnel no andehanana aty mijery an'ireo ankizy ireo maha responsable voalohany aloha indrindra fa titre personnel koa no amoam-bola andefasana an'izy ireo mody fa tsisy volam-panjakana ka azonao avoaka maimaika ohatran'izao fa fatatsika hoe misy procédure zany volam-panjakana zany misy budget efa préconçu à l'avance zay efa anaty programme no amoahanao volam-panjakana rehefa avy eo zay zany no tiako hazava dikan'izay misy andraikitra am'ireo an-tanatohatra rehetrarehetra ireo misy andraikitry ny ray aman-dreny ao
ananivon'ny club, misy andraikitry ny club ao, misy andraikitry ny section raha miakatra ambonimbony, misy andraikitry ny ligue, ary zay vo misy andraikitry ny fédération zany efa mametraka mialoha hoe olona tokony zao no mandeha miakatra ty, efa misy quota isaky ny province isaky ny région no tokony miakatra ty. Raha rehefa mihoatra niny am'izay zany dia anjaran'izay olona nitondra akizy mihoatra no mandray ny responsabilité am'izay zavatra zay. Ary zahay koa androany dia efa nametraka amin'ny fédération hoe isaky ny handeha ny fédération am'izao dia ny directeur régional sport dia manao taratasy any amin'ny directeur régional sport hoe reto ny akizy hoentina mandeha Antananarivo, akizy 10 no fantatray fa ho atofanay antsakany sy andavako no voantokay antsakany sy andavany amin'ny fandehanana miatrika ny championnat io sy ny fiverenany aty an-tanàna. Eo amin'ny taranja baolina kitra kosa indray efa vonona ary feno eritsaina tanteraka ny ekipan'ny CFFA Andoran Fotsy amin'izao 3 andro mialohan'ny lalao ionan'izy ireo amin'ny ekipan'ny Royal Léopard avy any Eswatini izao. Ity ekipan'ny commune Andoran Fotsy ity izay efa niatrika fifaninana africaine ny taondasaka nefa fifaninana roa samihafa tanteraka dia ny Coupe de la CAF izay nataony tamin'ny herintaona sy ny Ligue des Champions izay ho ataony amin'ity taona ity. Nanomboka ny tolakandro teo dia nanaraka ny fanazaran-tena tetsy amin'ny bozaka natoraly ny Kanjambary Mahamasina ny ekipan'ny CFFA Andoran Fotsy ary dia niaraka tamin'izy ireo teny moa zany Anjara Jonarvelo sy Setra Randrianasy. CFFA Andoran Fotsy manomboka misedra ity kianja bozaka natoraly eto amin'ny Kanjambary Mahamasina ity ny tolakandro teo. Ilaina fahazarana tanteraka ho an'ny ekipa ny mametraka ny tongotra ambonin'ity bozaka natoraly maitso mavana ity. Ho an'ireto mpilalao ireto, ireo fifaninanana iray sampirenena efa natao dia hery lehibe mampitombona ny saina hiatrika ny hoavy. Isan'ireo mpilalao namiratra vao ny alahady lasa teo niaraka tamin'ny Barea Sanna i Carlos napiditra ny baolina tokana ho antsika malagasy. Eritsaina entina miatrika ny miaraka amin'ny CFFA zany vao vita fotsiny ny lalao niarahako tamin'ny ekipa pirenena dia efa mifantoka tanteraka amin'ny lalao amin'ny lady miaraka amin'ny club ao ka. Manasa anareo mpijery petit baolina kitra mba ho tonga maro eto Mahamasina amin'io fa vonona ny hanome tsara indrindra vaty aminay zay ary vonona hitondra ny fandresena. Engany mba hitony fandresena asika tamin'ny ekipa pirenena dia entinay miaraka amin'ny ekipanay ato amin'ny club CFFA ihany koa. Tongava maro. Fifaninanana roa samy manana ny lentany natrehana tamin'ny taondasa sy amin'ity taona ity hoy Itsito izay miverina indray amoaka ny fahaizany sy ny talentany miaraka amin'ny CFFA. Efa ao anatin'ny fanomanana mihitsy satria matetika averimberiny mpanazatra aminay moa hoe tsy mitovy mihitsy ny leta avony leta ny ity Champions League sy ny Coupe d'Afrique tamin'ny herintaona zay fa efa betsaka ny zavatra omanina zany efa manatombo kokoa noho ny tamin'ny herintaona sady efa hita ny lesoka dia efa tsara fiomanana. Fa manentana antsika mpijery satria miankina aminareo koa mpijery rehetra ireo no ahafahanay manao zavatra. Ngava milahady mba manotrona zany amin'io match io fa hanome zavatra tsara zay efa ao anatin'ny fanomanana tanteraka ary efa vonona tanteraka ny club sy ny joueur rehetrarehetra dia ny alahady io avy zao etsy amin'ny Kanjambary Mahamasina CFFA Andoran Fotsy andray any Royal Léopard avy any Eswatini eo amin'ny lalao mandroso ny dingan'ny savaranandon'ny Ligue des Champions aty Afrika. Fangadana tao amin'ny serana mpiara-manidin'ny Cameroun omaly tamin'ny 10 ora hariva ny délégation LGCO+ hiatrika ny lalao mandroso amin'ny fiadiana ny amboaran'ny CAF ny 10 septambra ho avy izao. Nateo aza fendrasana ora maromaro teo am-piangana tao amin'ny serana mpiara-manidina dia tonga somatsara any an-toerana ihany izy ireo mandrisika andreo mahery fo antsika anao zay tratry ny heriny amin'ny fiarovana ny vonina-pirenena hatrany any Evizandy. Felana Rakotarsolo. Ny andro efa ora efatra tao amin'ny serana mpiara-manidin'ny Douala, Cameroun, raha iazo Bafoussam omaly etoandro ny délégation-ny LGCO+ noho ny olana ara-teknika ka tsy nafahany roa tamin'ireo délégation na ny sidina. Taorian'ny fandaminana sy ny fifampiresahana tamin'ireo tompona andraikitry ny serana mpiara-manidina, ny iray tamin'ireo staff ihany sisa ny voateriny janona ary tsy afaka hamonjy ireo namany amin'ny Bafoussam raha tsy afaka roa andro. Na izany aza nefa ny olana sedraina sy ny fingapingana manome toky ireo mpilalao-ny LGCO+ fa hanao izay faraheriny amin'ny fiarovana ny voninahitry Madagasikara.
arak'izany ny gadona tao bafosam tanàna andrefa ny Cameroun délégation misy 720 maleriva tamin'ny dimora ary nanao fitsidiana rapomba ofisialy ny gouvernoura tao an-toerana. On est venu pour jouer le football et nous les représentants de Madagascar. Amin'ny mahazava-dehibe ny fihavanana amin'ny malagasy tsy hainainy tsy hanao fitsidiana ara-pomba ara-panajana ireo olobe eto an-toerana izay no antondianay délégation LGK plus eto mahafinaritra ny fandraisana ary vao maika mandrisika anay anao ny tsara kokoa hatrany amin'ny lalao izay ataonay eto an-toerana. Déjà il faut savoir que en tant que membre de la communauté malgache ici au Cameroun mampikambana ao anatin'ny komity malagasy eto Cameroun tonga eto zahay mitsena sy maneho ny fanohananay ny délégation malagasy. Fantatro tsara ny ekipa mpifanandrina Bamenda izao manokana na izany aza nefa dia anao izay tratry ny herinay zahay amin'ny fanohanana ny LGK plus andresena ny ekipa amin'ny Bamenda. Ao amin'ny hôtel Pessi Bafoussam no ivatanandreo délégation ny LGK plus any an-toerana. Mbola tsy voafaritra mazava ny fotoana anaovana ny fanazarantena sy ny fitsapana ny kianja. Izay indray aloha masaka azona tolotra tato anatin'ny fampalam-bavao amin'ny androany dia mankasitraka anao naraka izany hatramin'ny farany. Mamy fotoana anao ny tenaka ho amin'ny rapitso indray veloma tompoko.